Bonjour tsika rehetrarehetra, faly miarahaba antsika rehetrarehetra. Ny tenanay moa zany a, efa eto Mananjary. Mananjary aty zay androany. Efa eto Mananjary, groupe Black Nadia au grand complet a. Ratsy lay e. Anao comme ça, ça, fa fa raha misy. Ah, ah. Mec vernis. Mpanao coiffure sy mahay raha ko kala ton. Oh, vosavina ry lay tompo tegna. Ah. Bonjour maman Blende, karaha tsy mandeha lay connexion nareo. Nareo moa tsisy wifi? Ya, karaha tsy mandeha. Ataovy YouTube akia. Ty tsisy feo. Ataovy YouTube dia mandeha io feo fa amin'ny Facebook io tsy mandeha feo. Bon, azafady fa variana koa zay ato ty manao belibely mikarakara sabotevan'ny pipiso koa zalahy faux ongle ko ato natao pipiso ratsy. Kalo tarehy sôrasôra kajokajo. Efa eto Mananjary zahay groupe Black Nadia tompoko. Efa eto Mananjary zahay amin'izao fotoana zao a, dia manentana antsika vahoakan'i Mananjary rehetrarehetra tongava maro nareo androany fa efa eto i Mama Denja. Elaela aho zay tsy nagnano spectacle teto. Manao ihany moa zany za fa rehefa zavatra gratuit reny dia rehefa magnano spectacle gratuit zany zay a, manao hira raiky roy dia lasa. Dikan'izay zany tsy afa-po ny mpankafy rehefa ohatran'ireny satria manao hira raiky roa zay dia lasa, magnano hira raiky roy ay dia lasa. Ka androany ity tompoko grand complet Black Nadia rery a, miaraka amin'ny élément nazy. Azonareo zay? Dia manentana anareo vahoakan'i Mananjary fety manko, fety n'ino moa zany androany? Niakatra an-danitra any Masy Maria androany? Ary za andeha hagnaraka anazy e. 15 août zany androany no fety. Oui fa misy fety arô, misy fety ino festival sa? Festival. Misy festival tsy haiko e. Fa za fotsiny zany tonga hein? Fety ino zio ry lah? Zany zio kada efa tonga eto zahay. I Black Nadia moa zany de efa ambadiky ny stade eto zany misy anah amizao fotoana zao a. Za soloa avadikako. Tsisy ihany nanao forfait an. Voilà. Toy izao sy toy izao zany a ny toerana. Io i Ornella e, io i Tati Bakoly e. Zao, efa ato zany Black Nadia amizao fotoana izao. Ato ny spectacle antsika androany tsara. I stade ny Black Nadia. Misy andizako tsara io androany. Toko mahita anah anareo androany hoe zaza telo sy mampisana. Saona mama. De izany izy io de efa ato Black Nadia de. Alao tany aky zany. Ataovy raha fa zany dia direct. De zany izy io ka tsy tongava miera efa tonga eto aketo. Efa tonga eto. Efa tonga eto Black Nadia mi si bri di. Tsy chrétienne mihitsy anao zany tsy mahay andrandroany. Ay tegna foana aky chérie fa mba mirediredy aky neny indraindray a. Mitovy anarana aminao izy i Ornella, oui zandriko izy io retapo aminazy zay nahatonga ny anarany hoe Ornella. Coucou daholo tsika rehetrarehetra zay manaraka ny Black Nadia amin'izao fotoana zao. Aty Mananjary moa zany Black Nadia amin'izao fotoana zao a. Efa vonombonona. De zany izy io. Mba ataovy en direct live maman fa zay koa mba mpankafy saingy tsy ay. Ka eny e, ndao ezahana ny live alefa en direct. Miaraka amin'ny Black Nadia moa zany de efa hainareo foana fa hoe hafa mihitsy zany Black Nadia manao spectacle zany. Za masaky mipoera ary tena masaky mitsangana, mijovy na zovy hitsangana ankilako ko mbola viavy. Za masaky mitsangana resaka live azafady. Na resaka tenue io na ino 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 tout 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 tout. Tsika tompoko tout terrain tsika, expérience tsika na 100% ba 95%. Tsy mihoerahoerana mipoerapoera fa je suis fière de moi, c'est tout. Satria zay tany nandehanany Black Nadia hatramin'izao a, afapo foana, na resaka fiakanjo na resaka ina. Misy manko ny artiste namany tsy mivaky loha, manao t-shirt fotsiny de culotte de vita. E be ny zavatra ilain'ny olona ho hitany amitsika, fa tsy hoe efa mijery télé. Misy raha ilaindreo amitsika aty, fa tsy hoe anao culotte anao a, de anao t-shirt anao a, de zay. Na io fiakanjo io, surtout tsika artiste vehivavy. Za tsy miteny hoe zay vehivavy rehetra, fa tsy hoe zay vehivavy anao fa presque. Misy kosa aloha ny sasany mba miteny fotsiny ampo madio hoe e, tsy mety le izy. Rehefa spectacle de atao complet, na resaka seho na resaka mise en scène et tout, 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 tout mila tsara. Salama daholo yo. Ah. Ah. De De gaga be mahita mpanakanto malaza be ohatr'izao tonga tia Mananjary. Tokony menareo rano. De maray. Za hoe andazo a. Tsy Omeko. Azafady, mera aminahy fomba makasara. Aha. Sotropontsy zay ndre. Sotroko aby zay menareo anahy. Andao zany sotro anao dégustation pontsy na izy. De miara-maka sary amin'ny rhum du Betsileo izy, de asembo amin'ny sotro mety. Bedy. Tsy manino? D'accord. On est tout de la 15. Tsy azoko atao zany. Rehefa avy eo tsika miresaka. Manao en direct ane aho e. Ah, izy ndraiky ane tsy manino e. Tsy manino. Non, les lefa. Tsy maninona zany, tsy maninona. Tsisy vaovao. Aia koa re. Zay koa de faly be nifankahita aminao izy. Miala tsara ela. Mahita mpankafy aty atsefatsefany aty Black Nadia, faly be ondreo, de za koa faly be. Tohizako amizay le resaka teo. Maro ny artiste tsy mivoaky lohan'izay zavatra zay. De faly ny godro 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 godro. Non. Tsy reny ny atao hoe artiste manao spectacle toko. Be da be ny seho tokony omena ny mpankafy rehefa manao spectacle. Maro mety hoe tsy voatery ahira daholo tsika, fa mba travailleo-tsika ny corde vocale, mba travailleo ny feo. Fa tsy hoe alaitsika fotsiny ny volan'olona nefa tsika mamita koa laika tsy feontsika akory ny ery ambony ery. Hein? Tsy milaza koa hoe Black Nadia, Black Nadia ny tena hoe taibe farany tsara feo. Za tsy tsara feo. Fa mianatra feo aho, na za hitanareo mbola mianatra feo foana hatramin'izao. Mba tsy handiso fanantenana amin'ny mpankafiko rehefa manao concert. Fa tsy clé sol nefa hafa ny clé rehefa ery miry ery. Azonareo zay zavatra zay. Za manko, za Black Nadia, tia manao resaky mahitsy, tsy tia ady fa olo direct. Mivolagna mahitsy koa fa mikoragna. Fa tsy hoe kambamy polia, kabary polia. Zany gn'ataonao ambony ary kivy ny mpankafy anao. Ameo fafapo izy satria mandoa vola izy aminao. Mandoa vola izy andeha hijery anao. Na kiraro anaovanao fotsiny ataovy mahafapo anazy, na ny lokomenanao ataovy mahafapo anazy, na ny mpandihy ataovy mahafinaritra ambony eny, na ny seho izay atolotra anao ataovy mahafinaritra ambony eny. De remarque anankiray matetika hitan'ny olona indray de ity: za Black Nadia manko rehefa manao concert 4 heures de temps, ary tsoriko aminareo zay ny anisan'ny mbola mapetraka ny lazan'ny Black Nadia jusqu'à amin'izao. Tena hoe tsy fidiny anahy zay matoa za tafiala aloha ao ha haina saoty hitaky de hitanareo amizay, de ohatrohatran'izay zany le izy. De manaraka an'izay, araka ny teneniko teo, ina moa resaka teneniko teo? Adiniko le ta commentaire ny patita iny. Zaho ino moa raha tiako volany teo iny? Bon, alefako foana koragna, alefako foana koragna, fa adiniko izy teo, mbola ho avy am'le teo iny za. Ka zay zany tiako tenena ao amintsika artiste, raisinareo tsara ty, je m'en fous. Raisinareo tsara, isaorako anao; raisinao ratsy, isaorako anao, tsy manino, fa amin'ny fiainana miteny zay zavatra misy andavanandro. Sao de hisy hiteny mahay mihira manko nareo. Za tsy mahay mihira ary za tsy tsara feo, fa ny anahy zany io asa koa tonga de apetrako mihitsy hoe bon, tia ny fiainako, tia ny tontoloko ty no alao lay bluetoothnao rehefa tsy omenao hira koa telefoninao rasy, alao tagny, alao tagny. De avy eo amizay de ohatran'izay zany raha tiako ampita. Ka ho anahy Black Nadia, tsoriko aminareo, depuis ny irako e, tourneko tsy miova. Za angamba no miteny hoe oh, ajanony kely e, satria afapo le public na ny mpandihy. Na ny mpitendry, na izaho Black Nadia, voafehinay tanteraka ny rehetrarehetra momba ny atao hoe spectacle na ny atao hoe live. Zahay koa mifampihaino ato amin'ny groupe Black Nadia. Na ny musicien koa ara mbola mampianatra feo anah, mbola mampianatra gamme anah, mbola mampianatra ton anah. Satria mifameno zahay ka rehefa atorondreo aho tsy ho raisiko hoe zavatra ratsy zay, non jamais. Ahoana no tsy handray lesona satria iny no fiainako. Ino no amelomako ny zanako, ny vatako, mahatonga anah ohatr'izao dia noho nareo, dikan'izay tsy manome direct ko. Dia zay izy io, miala tsiny fa sady manao appel koa misy zavatra ko any Antananarivo anaovako spectacle zay. Dia ny vidéo-ko moa zany isaky manao en direct ako, ny page-ko moa zany re olona teneniko anareo fa ny page-ko dia misy migafy. Page-ko misy migafy. Fa bon, réseaux sociaux ny anaran'io. Za Black Nadia miteny foana eto hoe marina hoe mety hoe réseaux sociaux no mamelona anay fa tsy tamin'izaho mbola Black Nadia tompoko tsy nanao réseaux sociaux hein, efa niasa foana. Ka ny tiako tenenina zany n'inon'inona sabotage ato, itsika mandeha foana, tsika tsy manao marche arrière zany. Page-ko tsy mety mahazo badge bleu, ino tout tout tout, be dia be ny zavatra tsy mety e, be dia be fa ohatran'ny taloha zao manao en direct Black Nadia. Fa ny zavatra mahagaga anahy koa zao raha manao en direct eto aho ka manompa anareo mianakavy dia miakatra io vue io. Miakatra io vue io. Fa rehefa za zay miteny tsotra dia eo ny vue dia bon, on s'en fout hein. Problème amin'ny fiainana vola. Azonareo? Vola foana problème. Dia ohatrohatran'izay zany tsitratretra tsy aritra tiako apetraka eto mahakasika antsika artista. Zaho tsy le hoe tena hoe faratapony, maro mahay mihira. Ry Bodo, ry Dinaizy, reny ny ataoko hoe mahay mihira. Iza koa no mahay mihira? Ry Poopy, ry Pepe Shine, ry iza? Reny no ataoko hoe mahay mihira fa na za Black Nadia tsy mahasahy mijoro ankilan'ireny. Fa za kosa mahasahy miteny hoe aa za tsy milefa andreo koa satria miezaka za, miezaka za. Raha manakatra manakatra ny lanitra izy dia takariko koa ny lanitra dia samy mahatakatra an'iny lanitra iny satria zay ny objectif amin'ny fiainana. Tsy manaiky resy fa mila tafita amin'ny tanjona zay irinao. Zay zany no zavatra tiako ampita eto mahakasika an'io. Sao dia hisy hiteny koa hoe mitifitra ny ray anana i Arona. Non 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 Black Nadia rehefa miteny dia mahitsy. Za boribory fa lava rehefa miresaka. Ha ha. Mba ela le hanisika. Na za ndeha ho tany mihitsy. Mba mandehana agny le sao dia maty ny olona namboatra ny hanisika iny. Na faninona ia? Ah? Faninona voatsikopoka e? Ny olana ange dia zao Ranadahy. Za tsy azo alaina sary amin'ny produit raha tsisy condition. Be de manager. Fa miaraka misotra tsika tsy lava tsy maka sary a. Ndao a. Dia en plus afaka anay manana compte chocolat. Afaka mipetraka kely ato mipetraka. Ao moa, anao ihany anie le mitsoka fa za tsy. Ah, tsy maneno. Mahafinaritra eto e, manao live. Mahafinaritra. Zay manao vokatra rhum tsara tarehy. Dia ny rhum du Betsileo afaka miara-miasa amin'ny mpanakanto rehetra. Ohatra zao i Sky zao nanao an'ilay hira hoe Agogo iny a. Dia ny rhum anay niseho teo. Kay. Oui d'accord. Ray Black Nadia zao mba teneniko hoe anay manana photographe ohatra dia Black Ity mba raisy numéro manao t-shirt Bon, dia 11 a, na 14 tonga a. dia Malakilaky. mitondra an'le produit ilay ohatr'izao fotsiny dia mba alefa tsy haiko amin'ny page dia hoe afaka mifanaraka indray ve tsika? Ah, afaka soa tsara. Na so haka sary tsara be ataoko ohatr'izao a. Le izy fotsiny nge revo sur avy eo 56 zay ny izy io fa tsy dia hoe araha loatra. Inona fa zay tsara. Miara-miasa amin'ny mpanakanto koa tena mahafaly anay. Ah, zay miara-miasa amin'ny rehetra, misokatra ho an'ny rehetra ka. Misokatra ho an'ny rehetra. Ie. Dia manja re Black Nadia ty ke. Zaza dalaina. Fa ny zazakely efa le ny zaza efa lehibe hitako fa mpihira Fa koa be eh, tsy mpihira aby, tsy tia mihira aby iny fa mba hoe ma forceko fotsiny izy fa zao izy tsy forceko intsony satria efa lehibe dia tsy azoko intsony. Efa manambady. Ah, mbola tsy ma voa kely am'ireny. Vao ndray 15 ans iny. Ie. Ie. Ah? Aia koa. Zany ve ki? Kefa hoe zaza telo tsy mampitsana kinana. Ie. Ahoana ny fanarahantsika amin'ilay izay photo izay ary? Ohatra, maka ohatra izany hoe maka sary fotsy Black Nadia hoe eto pose tiako amin'ny ranomasina dia Da sary tapa rehefa tapaka ty dia alamintsika da. Zay. Da fa tsy ata tsy ajanoko ela ty. De zany anjo raha havako sady mitafatafa amin'ny mpankafy eto koa moa zany Black Nadia. Ah, ta mpankafy efa nanatambala. Ianareo ve mba mahalala hoe za avy any Ambalavao? Korongony Ambalavao zany entina izao. Eh, ireo amintsika. De zany zio ry havako de manentana antsika rehetra rehetra tompoko ô, tonga ato amin'ny spectacle amin'ny Black Nadia, spectacle ny ia moa zany e? Whitney Houston. Tonga va maro tsika rehetra rehetra fa efa ato zay groupe Black Nadia au grand complet. Ao de tonga va maro tsika rehetra rehetra tompoko ô, fa efa hainao miaraka amin'ny Black Nadia efa podiko ndraiky. Spectacle ameko anareo mananjary androany ataoko hatramin'ny 9 alina. Elaela tsika zay tsy niaraka ny nitafa nanao ambiance teto de omeko fafapo tanteraka anareo vahoakan'ny Mananjary de tongava maro tompoko de misaotra anao nanaraka ny vidéo-ko fohifohy teto de mankasitraka tompoko de aza adino rendez-vous tsika androany a ato ety amin'ny bord sady mangatsiatsiaka ah manja za androany satria tsy mitsoniky fond de teint io androany pitsipitsika mihitsy za ambony ary fond de teint tsy mitsoniky ao zay ara de bisous mankasitraka babay.